serasera sy fampitam-baovao manana sehatra goavana ny onjapeo. Omamiadany nono samy voakasika na lehilahy na vehivavy. Fa ny manana fifidianana mbola maro ny tsy tomombana ho ny antokotiko i Madagasikara. Alatsinainy fahatelo ambin'ny folo ny volana febroary ny taona 2024 faly tafahoana minao indray ny tenako anatin'ity fampahalalam-baovao ny MBS amin'izao fotoana izao. Manolotra ny arahavary tomboky lahy sy tomboky vavy manasanao hanaraka ny fotoana ny vaovao hatramin'ny farany. Eo amin'ny vaovao ny tranga amin'ny mpiarahamonina avy hatrany ary dia lehilahy iray no maty ny fitsaram-bahoaka no doran'ny mpianatra velona omaly tany amin'ny faritry ny université Manday Toliary. Misy ny milaza fa namaky trano ity farany, ny hafa kosa ny teny fa nanakana olona ary saika anendaka ho an'ny olom-pirenena sendra ny mpanao gazetinay dia tsy fahatokisana intsonty ny rafi-pitsarana sy ny mpitandro filaminana no antony izany. Inanao ny fanadihadiana amintsika ary Ravirazafa Mahinina sy Manora Andriamalala. Atrangana fitsaram-bahoaka miisa 3 no nisy teto amintsika nanomboka ny volana janoary no makaty. Ny 9 janoary lehilahy iray namono reny mpianakaviana ny aliny 3 janoary no ny vola 7 alariary tany Sofia no maty ny fitsaram-bahoaka. Julara ihany koa no tratra ny fokon'olona nanafika atao amina tanàna iray tany Tanambao kominy Tanapolo ampany andrefana ny 12 janoary izay maty ny fokon'olona ihany koa. Omaly tany amin'ny université ny Toliary lehilahy iray no nidoran'ny mpianatra velona. Nandritra ny fotoana nahatra no efa natsikatra fahaverezana entana ireo mpianatra. Mandeha ny fefatratra nangalatra ity lehilahy niara-ny fitsaram-bahoaka ity ka nidoran'izy ireo velona. Tsy fahatokisana ny rafi-pitsarana sy mitandro filaminana no antony izay fitsaram-bahoaka izay ho kosa ireo olona sendra ny fandraisam-peonay. Tsy manana fahavononana ihany koa ny mpitondra hiady amin'ny kolikoly ka manjaka eny anivon'ny fitsarana ny tsolotra samihafa ka na efa mpamono aza tafavoaka madidio. Leo ny olona satria lasa indraindray izy tonga any amin'ny tribunal dia tafavoaka tsaraka ny eritreretany azy le zava-miseho any satria ny olona tsy mahatoky an'ilay fitsarana intsony dia lasa manao fitsaram-bahoaka izy. Tsy mahatoky ny fitandro filaminana koa ny vahoaka raha indraindray koa ao ihany dia mety misy tafavoaka dia tena hoe tsy mahatoky fitsarana le vahoaka dia na misy mpangalatra tratra dia voaka le mpangalatra. Resaka fitsarana mety ozy atongavan'izay. Nefa le fitsaram-bahoaka aloha zany tsy mety fa ny olona zany efa tsy mahatoky an'le tamatohatra rehetrarehetra amin'le fandriam-pahalemana intsony dia lasa mboatery izy manao an'izay. Tondra ihany fa tsy hitako hoe inona zany fa soroana aloha tokony soroana le izy fa le resaka an'le fitantanana mihitsy zany no tokony hoe apetraka tsara zany le fatokisany vahoaka ny mpitandro ny filaminana sy ny any fa le mpitandro ny filaminana eny zany zao tsy mandray andraikitra dia lasa mivoana le izy. Andrasana ny fanadihadiana mahakasika ny zava-nitranga tany Toliara. Ampatsivina fa tsy kolontsaina malagasy ny fitsaram-bahoaka na fanaovana valifaty ary manana andraikitra voalohany ao anatin'izany ny fitondram-panjakana. Marobe anefa ny zava-mitranga eny anivon'ny fiarahamonina eny amin'izao izay mahatonga zavatra tsy voahevitra ihany koa. Ny vaovaon'ny raharaham-pirenena kosa indray dia tao mpifidianana ity taona 2024 ity. Mila miomana sy mandray ny andraikiny araka izany ny rehetra dian'izao ka isoratra anarana ao anaty lisy mpifidianana ary anaramaso ihany koa ny fanantanterahana izany eny anivon'ny fokontany. Adidin'ny olom-pirenena izany ka samy tokony ho saro-piaro amin'ny fiarovana ny zon'ny rehetra. Ando Miaratina sy Mathieu Prince. Afaka minantona fokontany misoratra anarana sy manamarina izany anaty lisy mpifidianana ny olom-pirenena rehetra feno taona. Mbola manana hatramin'ny volana May ho avy izao kosa ireo tsy mbola nisoratra anarana mihitsy anatanteraka izany raha nambarana izay fokontany iray eto Antananarivo. Misy ny taratasy fanamarinana omeny ireo nahavita izany, ny iray mijanona ho an'ny fokontany, ny iray ho an'ny olom-pirenena ary ny iray alefa eny amin'ny seny. Mampiseho ny carnet-ny le olona sy ny karapanoro dia izay mandika amin'ny carnet-ny men'ny seny anay izay dia izy izay. Manana double izay dia mafimafy janona ho an'ny fokontany dia mangamanga ho an'ny le olona ifidy dia ndray antseny tia noterina any amin'ny seny tamin'ny voalohany le olona misy tsy maintsy présence le olona fa amin'izao fotoan'izao ny vadika le izy tena nitsary izao le izy hoe mameno dia izay olona tonga manoratra manotrony
hoe voaray sady hita carnet tsy maintsy miaraka amin'ny carnet pokotany entitra amin'ny fanaraha-maso sy fandrindrana ny asa izy ireo ialana amin'ny fiverimberena ny anarana na koa fisian'ny olona misoratra amin'ny fokotany samihafa misy ny lamina manokana indrindra ho an'ireo mpifindra-monina na vo nifindra sy maty ny olona tonga tokony mitondra fifindra-monina ty amin'ny fokotany zay vatanana zay ifindrana de misy indray a miala tondra maka fifindra-monina ty amin'ny fokotany ialana izy ho any amin'ny fokotany idirana manaly zay a de manampy zany efa manao liste zay hoe retony miala retony maty de rehefa tonga ny lista de manao zay ty maty ty miala ty zao tsy isin'ny hoe sady misoratra ty amin'ny fokotany anankiray ny olona misoratra any amin'ny fokotany ny alany tokony ho sary-piaro amin'ny zony ny rehetra tsy ondalana lehibe ialana amin'izao fahoriana iainana izao ny fifidianana ho ny olo-pirenena ary tsy azo idovirana izany any amin'ny olo-pirenena ny lakile ka manana didigoavana izy ireo dingana tsy maintsy atao voalohany ny fisoratana anarana anaty lisy mpifidianana tokony mandeha mifidy mijery ny anarana any amin'ny fokotany de hoe marina ve ny anarana ny numéro de manetana ny olona mba hifidy satria mba adidy io raha ny olo-pirenena amin'izao fotoana zao a de azo lazaina hoe somary sivy any ary ketraka atao miraviravin-tanina mihitsy satria fahadisom-panantenana ny betsaka fa ny zava-misy de zao fadiran'ovana ny vahoaka izay angamba ataoko hoe raha ny amin'ny 5 isan-jato ny vahoaka angamba za raha fa mety mahita ny aripany ny arapany intelo isan'andro tena vonona ny olona fa eo amin'le fanisana n'le mpifidy loatra ny mbola samy tsy mazava loatra rovina marina no mitapitra ny ataoko hoe fanajanonana ny lisitry mifidy satria mbola betsaka ny olona n'olona tsy voasoratra ao anatin'ireny de maha olo-pirenena anako adidiko no mifidy adidiko ihany koa mametraka ny safidiko amin'olona zay tiako hitondra ny firenena fa izay le zavatra nefa mbola tsy tena tsapany vahoaka loatra hoe isafidinao io ane no mitondra ny fiainanao avy ile olona fidinao io ary azo omena ny olona ny zoonao tom-pifidianana ity taona 3 ity mila mijoro sy mandray ny andraiky ny dian'izao ny olo-pirenena rehetra ka tsy hanankina na amin'izany ho aviny mbola anatin'ny fotoana fanoratana anarana anaty lisy mpifidianana isika amin'izao fotoana izao mila ny fiara-mientany rehetra ny ahafahana mandavorary izany eo ny antoko politika ny fiarahamonim-pirenena ny vovonana sy fikambanana samihafa indrindra ny olo-pirenena efa andohalika ny ranombary tsy misy mandeharaka ny tokony ho izy intsony ny fitantanana ny firenena maizina manoloan'izany ho avy ny taranaka fanamandimby mila mijoro ny rehetra ka hiahaka lesona tamin'izay ny seho rehetra ny ompana indrindra makasika izay fifidianana sy ny fanomanana ny fifidianana izay indrindra ny fanambarana nataony antoko timma ny sabotsy teo tetsy baipasy no resahana manokana ny mikasika ny lisitry ny mpifidy ny tetiandro mpifidianana ny lalàna amin'ny fifidianana ary ny sy fanarahan-dalàna toy izao indrindra ary ny makasika ny famotinana izay fanambarana izay eo amin'ny rindran'ny sary ny Andra Kotomalala nandritra ny fifampiarabanana tratra ny taona vaovao no tanterahiny tia Malasora no nanaovany antoko tiky Madagasikara fanambarana mikasika ny fanomanana ny fifidianana ny sabotsy lasa teo teboka efatra lehibe ny voakasika eo amin'izay fanomanana fifidianana izay teo ny tsy fahatrara ny seniny tanjona napetrany mikasika ny fanavazana ny lisy mpifidianana eo ihany koa ny mikasika ny tetiandro natanterahina ny fifidianana izay tsy mbola namohan'ny governemanta didim-panjakana nanamafy ihany koa ny timy tao anatin'ity fanambarana ity fa tokony hisy ny fifampidiniany rehetra anatsarana lalana amin'ny feny fifidianana nanamafy ihany koa ny sekretera jeneraly ny antoko tiky Madagasikara fa tsy hanaiky intsony ny tsy fanarahan-dalàna ny alabato ary ny famadiana ny safidim-bahoaka fanambarana ny farana ny faraka amin'ny 3 janoary 2024 lasa teo a ny fanisana isa-tokantrano ny fanavaozana manontolo ny lisitry ny mpifidy tsy tratra ny tanjona raha ny fanambarana nataon'ny seni namoaka volavola tetiandro anatanterahana ny fifidianana filoha-pirenena ary nandefa zantany amin'ny governemanta ny seni tsy nisy resaka kosa nefa ny amin'ny fifidianana amin'ny komuna zay voalaza ny lalàna fa tokony atao amin'ity taona ity tsy misy hatramin'izao ny fahavononan'ny fitondrana hitondra fanatsarana ireo lalàna amin'ny feny fifidianana ary mitombo ireo tsy fanarahan-dalàna ataon'ny mpitondra manoloana ny fifidianana manoloana ireo zava-misy ireo dia manao izao fanambarana maranaraka izao zahay eto ny aovan'ny antoko tiky Madagasikara voalohany mahakasika ny mpifidy raha ny antotanisa navoaka ny seni dia manodidina ny eninetsy 7 tapitrisa maherikely ny mpifidy voasoratra anarana
mbola misy mpifidy efatra tapitrisa arak'izany tsy voasoratra anarina kanefa zo fototra ny mifidy ary mbola fanontaniana nipetraka ny fahadiovana zany lisitry ny mpifidy zany ambaranay anefa fa fototra lehibe ahafahana manatanteraka fifidianana demokratika marina ary azo antoka anome vokatra eken'ny rehetra ny lisitry ny mifidy feno sy madio noho izany dia manao zao sosikevitra izao zahay hanatsarana ny lisitry ny mpifidy voalohany fanatanterahana fitsirihana na audity ny lisitry ny mpifidy meloha ny fahamaranana vonjomaika sy ny fahamaranana tanteraka izany fitsirihana izany dia atao mba hitiliana sy hanitsiana ny tsy ara-dalàna rehetra ao anatin'ny lisitry ny mpifidy toy ny anarana miverimberina ny tsy ampitaona ny CIN mitovy laharana sy ny sisa mba hananantsika lisitry mifidy madio takinay amin'ny anaran'ny mangarahara ny andraisan'ireo manam-pahaizana avy amin'ny antoko politika sy ny fiarahamonim-pirenena eto toerana sy ny manam-pahaizana avy amin'ny mpiarahamonina-antoka ara-bola sy ara-teknika amintsika avy any velany amin'ny fitsirihana ny lisitry mifidy izay atao fandraisana fepetra ho fampahafantarana ny vahoaka ny lisitry ny mpifidy mandritry ny vanim-potoana hamerenana ny lisitra ny anivon'ny fokotany anaovan'ny mpifidy fanamarinana sy fanotsiny anisan'ireo fepetra tokony ho raisina ireto manaraka reto famelana malalaka ny rehetra hijery sy hanamarina ny lisitry ny mpifidy fanatanterahana fivorim-be-pokon'olona amakina pahabe maso ny lisitry ny mpifidy fametrahana ny lisitry mpifidy ao amin'ny tranokalany seny mba hahafahan'ny rehetra mijery amin'ny fotoana rehetra fahatelo fanatanterahana fanavaozana manokana révision spéciale ny lisitry mifidy ao aoriana ny fahamaranana tanteraka ny fanavaozana manontolo manomboka ny volana jolay 2024 ary mandritra ny 2 volana fahaefatra famelana malalaka ny antoko politika sy ny fiarahamonim-pirenena anao fanatanana ny vahoaka amin'ny alalan'ny famorim-bahoaka na amin'ny alalan'ny mananjery ainao manjery manerana ny nosy fahadimy fametrahana sehatra maharitra eo anivon'ny seny ahafahan'ny rehetra mifampidinika sy ny fanakalo hevitra amin'ny fotoana rehetra ho fanatsarana ny zotram-pifidianana na ny cadre de concertation permanent faharoa mahakasika ny tetiandro anatanterahana ny fifidianana miantso ny gouvernement amoaka didim-panjakana miantso ny mpifidy an-datsabato amin'ny fifidianana filoha-pirenena mifanaraka amin'ny volavolan'ny tetiandro navoaka ny seny mba ananany rehetra toky sy tsy siny ayantsony ny amin'ny anatanterahana izany fifidianana izany miantso ny rehetra ho tony amin'izay amin'ny fiomanana ho fiatrehana ny fifidianana ka samy andray andraikitra tandrify azy avy manoloana izany mahakasika ny fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny anivon'ny commune tokony atao an'ity taon'ity ihany koa dia miantso ny seny izahay anokatra ny adi-hevitra iarahan'ny rehetra mandinika ny tokony atao amin'ny fotoana anatanterahana izany fifidianana izany mahakasika ireo lalàna mifeny fifidianana amafisinay hatrany fa reo didy amandalàna mifeny fifidianana misy ankehitriny dia tsy hahafahana manatanteraka fifidianana madiso marina satria tsy miantoka ny fitovian-jony kandida rehetra ny tsy fiandanian'ny fitondram-panjakana ny fangahararahan'ny fifidianana ny fandraisan'ny rehetra anjara ary ny fahamarinan'ny voka-pifidianana noho izany dia manainga ny rehetra trany izahay andrainy andraikitra tandrify azy avy mba hisian'ny fifampidinian'ny rehetra hanatsara reo didy amandalàna mifeny fifidianan'ireo miantso manokana ny ray aman-dreny ara-panahy eo anivon'ny FFKM ny fiombonam-be iraisam-pirenena mba hanao izay azon'izy ireo atao anatanterahana izany fifampidinian'ny rehetra izany mba hahazoana didy amandalàna ny feny fifidianana hifanarahan'ny rehetra izay hiantoka ny fandraisan'ny rehetra anjara sy filaminan'ny fifidianana mahakasika ireo tsy fanarahan-dalàna amafisinay hatrany fa zahay dia tsy hanaiky tsony ny tsy fanarahan-dalàna rehetra sy ny alabato sy ny famadihana ny safidim-bahoaka toy izay nisy teo aloha tena voniny zahay ny ampiasa ny herinay rehetra hiarovana ny safidim-bahoaka sy hampanjaka ny ara-dalàna sy ara-drariny mandritra ny zotram-pifidianana noho izany dia mitaky ny mpitondra fanjakana izahay ampitsahatra ny fampiasana ny fampanjakana ny volam-panjakana sy ny fananam-panjakana amin'ny fanaovana fampelezan-kevitra melohan'ny fotoana izay efa ataon'izy ireo ankehitriny ny fanohizan'ny mpitondra izany dia tsy fanarahan-dalàna ary dia hiteraka korotana savorivory eto amin'ny firenena araka izany dia miantso ny CNI sy ny ACC ihany koa izahay
hijerakaiky sy andray andraikitra manoloana izany fandikan-dalàna velona eto amintsika izany. Miantso ny mpitondra ihany koa ampitsahatra ireo teritery sy tsindry atao amin'ny lehibe ny fokotany, be ny tanàna, lehibe ny distrika, ny préfet ampiasa ny fampanjakana ampelantenan'izy ireo hiandany ara-politika amin'izao fifidianana izao. Manainga ireo sampandraraha rehetra miady amin'ny kolokolo sy famotsim-bola izahay ametraka dian'izao fomba fiasa manokana sy paikady mba hisorohana sy adina amin'ny kolokolo ara-pifidianana na ny corruption électorale sy ny fampiasana vola maloto mandritra ny zotra-pifidianana rehetra. Miantso ny vahoaka malagasy zahay indrindra ny fiarahamonim-pirenena sy ny ray aman-dreny ara-pivavahana ary ny fionam-be iraisam-pirenena mba hanara-maso akaiky ka hitoroka sy anakana amin'ny fomba rehetra izay fandikan-dalàna mety hitranga mialoha mandritra ary ao aorian'ny fifidianana. Manainga antsika rehetra ametraka dia n'izao ny rafitra manerana ny nosy andromaso anatanterahana izany. Miantso ao-tsany ny fanatsarana ny rafitra hikarakarany fifidianana mba handraisan'ny rehetra anjara sy tena fahaleovantena marina amin'ny fanatanterahana izy ireo ny asany izay hitarika fahavitriana sy fahatokisan'ny mpifidy ary ny eken'ny rehetra ny voka-pifidianana. Eto am-pamaranana dia aterina trany ny fanentanana ny vahoaka malagasy rehetra anantona ny fokotany misy azy tsirairay avy mba hisoratra anarana ao anatin'ny lisitry ny mpifidy. Hiverina eny amin'ny fokotany misy atsika ny lisitry ny mpifidy amin'ny volana marsa ho avy izao rehefa avy nofaranana vonjimaika mbola ahafahantsika manao ny fanamarinana sy fitarainana mialohan'ny tena fahamaranana tanteraka. Samy miomana sy ny fanentana amin'ny fandraisana andraikitra mba hananantsika lisitry ny mpifidy feno sy madio ary tontolo manodidina milamina hiatrehana ny fifidianana ametrahantsika miaraka fitondrana hanarina indray ny firenena sy fampandrosoana ho an'ny vahoaka. Natao teto Antananarivo anio faraka ambin'ny folo ny volana febroary 2024. Manao antsoavatra ny tima mba anatona fokotany ny olo-pirenena rehetra anoratra anarana ao anaty lisam-pifidianana. Eo amin'izay pejy ny politika izay hatrany sy dia nanao fivoriana mikatotra ny tsy azona triany mpanao gazety androany antoko hery vaovao ny Madagasikara na ny HVM ka tonga nanatrika izany ny filoha teo aloha hery Rajaonarimampianina. Tao aorian'io fivoriana mikatotra anio ny lazany fa mila fanovana toe-tsaina ny fanarenana ny firenena ary tokony hanome ohatra tsara amin'ireo manodidina azy ny filoha Asinandriamalala sy Tokiramarila. Taorian'ny fahatongavany teto Madagasikara ny sabotsy lasa teo dia nitafa tamin'ireo mpikatroka anatin'ny antoko HVM androany ny filoha teo aloha hery Rajaonarimampianina. Taorian'ny fivoriana mikatotrandro tsy azona atreha ny mpanao gazety dia nitatitra ny asa vitany i hery Rajaonarimampianina. Tsy fampandrosoana izao no ilaina hoy izy fa fanarenana ny firenena ary vaindondra raha amin'izany ny ady amin'ny kolikoly. Mila resena ny fahantrana ary raha te handresy ny fahantrana mila mandresy ny kolikoly isika eto amin'ity firenena ity. Marina fa misy ny rafitra tsy maintsy apetraka amin'izany, misy ny lalàna tsy maintsy apetraka amin'izany fa izao misy toe-tsaina tsy maintsy apetraka ary tsy maintsy ekeny manomboka amin'ny mpitondra ny fanomezana toetra modely ho an'ny mpiara-miasa aminy. Mila fanovana toe-tsaina izany hoy hatrany ity filoha teo aloha ity. Fahaterahana, fanamboarana toe-tsaina vaovao, hiatrika ny fampandrosoana, hiatrika ny zava-misy, hiaraka mijery ny tena fampandrosoana ny firenena. Misy marina ange ny teny teneniny filoha teo aloha dideratsiratra amin'ilay mila miova ny toe-tsaina teny an'izany izy. Mila manova toe-tsaina ny rehetra androany amin'izay fomba hampandrosoana ny firenena. Aza miteny amiko misy androany hampandroso ny firenena fa androany ny atao fanarenana ny firenena aloha. Tsy voakosiky ny tantara tena nisy sy ireo rakitsary voatahiry hoy hatrany ity filoha teo aloha ity ny zava-bitany teo amin'ny firenena na dia ovain'ny mpitondra arak'izay itiavana azy ny tsangam-bato ny asa natomboka izy ireo. Nanambara ihany koa ity filoha teo aloha ity fa hijery sy hiaino ireo malagasy eny fotony manomboka izao. Fahombiazana tanteraka kosa no azo ilazana ny hetsika izay nataony antoko dimy matety amin'ny komina Alasorany sabotsy lasa teo ny miara-manonjy.
voaporofo fa efa miandrandra fiovana ny vahoaka malagasy ary manantena ny fiverenany filomarika Ravalomanana indray eo amin'ny fitondrana. Mamitana amintsika ny fandarana miara-manonja ho an'ny androany ary Injavandremahefa sy Andrakoto Malala. Mbola ao anatin'ny tanjany sy ny herin'ny tanteraka ny antoko-tiko Madagasikara. Porofon'izany ireny hetsika nataon'ny antoko-timma teny Alasorana Asabotsy lasa teo ireny. Mpiatroka sy vahoaka Anarivo no tonga nanatrika iny fotoan-dehibe iny ary miandrandra fanovana miaraka amin'ny filomarika Ravalomanana sy ny antoko-tiko Madagasikara. Dia tena teo no nahitako fa tena hoe mila ny président Ravalomanana ny vahoaka malagasy ary tena tsy voasakana tsony mihitsy le hoe fitiavan'le vahoaka malagasy amin'ny président Ravalomanana ary tany Tuliara koa dia ohatr'ireny ny antsehy-javatra fa ny tany moa zany hoe misy hetsika be mihitsy fa ny taty Alasora indray tena hoe tsy voasakana mihitsy ireo olona tsy hamonjy ny toerana io. Tsy nisy aloha sakatsakana ary tsy fisy sakatsakana izay no nareparisika ny olona mihitsy namonjy any président Ravalomanana dia rehefa nanontaniana izy ireo sy niresadresaka tamin'ny tena dia tena hoe zay député tena tsisy afa-tsy président Ravalomanana ny olona afaka navitra n'ity firenena ity ka nizy anakana anay sy mbola andrebireby anay tsy ho amin'izany intsony izahay satria efa mafy loatra ny zavatra nentina nandritra ny 2009 nakaty. Tsy mitsahatra ny miantsony amin'ny tokony isian'ny fikaonam-pirenena mialohan'ny fifidianana nefa ny miara-manonja. Antoka iray isian'ny filaminana ary isorohana ny korotana mialoha mandritra ary aorian'ny fifidianana izany. Maro ny mpisehatra politika no mangataka mba isina aloha ilay concertation nationale na le dinika nationale na conférence nationale zay atsotsika azy fa hoe iaraha midinika mpisehatra ara-politika sy ireo fiarahamonim-pirenena izay miantsehatra amin'ny sehatra ny fifidianana satria zavatra tena ilaina ny fametrahana ny lalàna imbonana zany hoe na lalàna ifanekena mba tsy isiny ny sanatry ny vava korotana indray ao aorianany fifidianana. Voaresaka tao anatin'ny fandarana androany ankomo ny lafiny ara-teo-karena fa indrindra ny sosialy amin'ny ankapobeny. Ajantsika treo ary ny pejy politika fa ny vaovao serasera kosa indray dia manodidina ny 500 amin'izao ny onjam-peo manerana ny nosy. Fitaovan-tserasera be mpiaino indrindra maneran-tany na dia eo aza ny fivoarana teknôlôjia manana didy mitaiza sy mizara ny torohay ary ny vaovao ny olom-pirenena ny onjam-peo. Ankalazainy isaky ny 17 ny volana febroary tahaka izao moa ny andro maneran-tany ho an'ny onjam-peo. Loha hevitra tamin'ity taona 2024 ity ny hoe onjam-peo sy fandriam-pahalemana fa nadiadiny Andry Miaradina sy Mathieu Prince. Mitana ndraikitra ary manana didy goavany eo amin'ny fiainana andavanandro ny mponina ny onjam-peo. Na mivoatra isan'andro aza ny teknôlôjia mbola bie mpiaino mitamin'ireo fitaovan-tserasera hafa ny radio. Raha ny taremarika ny raiky amin'ny valopolo ny mponina eto Antananarivo, Antsirabe, Majanga sy Toamasina no miaino onjam-peo 2:07 minitra isan'olona isan'andro teo anelanelana ny raiky amin'ny 20 febroary hatramin'ny 12 mifandray amin'ny asa fanaovan-gazety ny asany onjam-peo fanehoana ny fahalalana maneho hevitra sy miteny mitondra ny feo ny olo-pirenena ivohy fitoniana hampalala sy anentana ny momba ny raharam-pirenena tafitra ao anatiny ihany koa ny fanabeazana fialam-boly sy ny maro hafa. Vaovao misy fandarana ho tiako ohatra ny resaka fivavahana ohatrohatr'izany misy lanja mipetapeka ohatra hoe vaovao ny betsaka koa ohatrany amin'ny karazana fampafantarana ara-barotra ohatrohatr'izany nisy ako mibeta be amin'ny fiainana fa zany hoe miankina amin'ny tsiraray mandray anazy ndeha asa ohatra zao maraina dia mandefa radio maraina dia maheno vaovao maraina na ohatra hoe famantarany toetrandro ohatra. Voalohany aloha fahalalam-baovao mba malala ny zava-misy eto amin'ny tany fanjakana. Za tena miaino isan'andro fa ny olona moa tia télé fa za hitako feno kokoa zany fandarana ao amin'ny radio ny eo amin'ny télé tsy akifidy io na radio avy any ivelany na eto toerana za aloha olona mpakafihira dia ny resaka hoe famakafakana documentaire zany na mikasika ny vakoka ka na ny fombatsika eto Madagasikara raha mbola betsaka tsy fantatra dia anisan'ny manampy be antsika zay fahalalana
le atsika aloha vo ny an'olona ny velany amin'ny mahafitaovan-tserasera isan'ny aingana indrindra ny onjam-peo mila manana fahalalana ankabeny sy fahaizana mampita vaovao sy hevitra ny mpisehatra toy ny mpanao gazety sy ny mpanentana ny fifehezana ny teny sy ny sotoavina malagasy no mila omendanja bebe kokoa olona manotra fandarana anankiray zao ohatra tokony mampianatra izy amin'ny foambolana malagasy ohatra fa tsy hoe zavatra le fanatoloana amin'izao ny arahana ohatr'izay le mpanentinao amin'ny radio ndraindray tena le teny malagasy tsy za moa anisan'ny olona efa tanora zokony any le teny malagasy aho ndraindray tsy dia manaraka ny tokony ho izy ary tokony ompanao bebe kokoa zany radio a marina fa betsaka mifandrosoana fa le soatoavina malagasy koa tsy tokony ho adinoana dia mba miezaka zany reo ataontsika hoe mpanentinao amin'ny radio e mba miteny malagasy tsara fa tsy dia tsy teny akory teny zatovy fa mba fanaraka tsara amin'ny tenitsika tsy maninona na teny paritra nge fa mba teny malagasy aloha nataova ndraindray vary amin'ny anina be ny ao amin'ny radio dia mahasosotra be any miaino azy aloha fa ny radio dia ohatra manokana zany anisan'ny nanabe amin'ny lafiny rehetra satria voaresaka ao na raha lehibe moa ny ankizy resaka tokantrano resaka fomba fiainana na amin'ny fitaizana ny ankizy any am-pianarana nge dia tokony mihaino radio ny ankizy satria misy fanabeazanao izay tsy feno any am-pianarana fa eno amin'ny alalan'ireo olona mpamakafaka ny 20 aprily raika amin'ny 790 no nisy ny onjam-peo voalohany teto Madagasikara radio Tananarivo no anarany ary tetsy amin'ny Taninarenina no nisy ny foibeny tamin'izany saika frantsay na kamarony ireo ny asa tao sy ny fandaharana raha nahazo fahaleovanteny Madagasikara ny taonina 790 lasa radio Madagasikara no anarany rehefa niorina kosa ny televiziona ny volana desambra 790 dia nisalotra ny anarana radio televiziona malagasy ny taona 770 no atao hoe radio Madagasikara no anarany tamin'ny teny malagasy fa radio national malagasy kosa tamin'ny teny frantsay ny tombo miandalana izany nanomboka tamin'ny tolom-bahoaka tamin'ny taona 770 ary efa mahatratra dimanjato hoany manerana nosy amin'izao fotoana izao fitaovana mahery vaika ahafana mandamina sy manankorontana ny fiarahamonina ny onjam-peo natao hitaiza anabe sy tondra fandriampahalemana koa anefa eo nivon'ny fiarahamonina amin'ny alalan'ny fandarana misy ao aminy araka ny loha hevitra amin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho any onjam-peo amin'ny ity taona ity ny hoe onjam-peo sy ny fandriampahalemana ny vaovaon'ny fitaterana eto Antananarivo renivohitra mifanilika andraikitra ny komina Antananarivo renivohitra sy ny orinasa SMGD mahakasika ny fanesorana ankeriny ny fiarakaretsaka izay eny anivo ny tobo fiantsonana toy ny eny Ambojatovo mifanohitra amin'ny fampanantenana natao ambeny tanàna nandritra ny fampelezan-keviny ny zava-misy ankehitriny ho ny mpitondra taxi nisy ny fihaonan'ny birao ny FTAR sy ny mpitantana teo anivon'ny komina ny ariva teo saingy tsy nahazo natria ny mpanao gazety Ravirazafy Mahenina sy Manora Andriamalala miaina tsikelikely nisandreo taxi mahazo miantsona eto an-drenivohitra rehefa tsy nakelezina ny toeran'izy ireo na nahena ny taxi mahazo miantsona amin'ny toerana iray dia kasaina ho foanana izany fiantsonana izany ny taxi moto sy ny mpivarotra mitondra fiara na mipofo rapida no miantsona amin'ny toeran'izy ireo atony eny Ambojatovo fiarakaretsaka misy sadimy izao no nahasazy avy tamin'ny SMGD ny maraina teo noho tsy fanarahana ny baiko natao ato-zay moa zany le taxi teto tamin'ny voalohany zay nanatsona ny birao hoe aviva natao natsiana bofo mobile efa nisy tao alohan zany etsy amin'ny ilany etsy enina ny taxi mijanona etsy miala ny anankiray hibetrahan'le taxi moto zay tsy manara-dalàna mandopatanto venao manao vizity venao ny akamaroan'ny taxi moto ka mandrajavaina ny eto Antananarivo tsisy manana zany atao hoe permis zany le olona sady efa nasainao nandovola tamin'ny 2 février teto amin'ity toeran'ity dia androany indray le olona ny sazinao pénalisenao io zavatra io nanontany ny tompona ndraiky atao amin'ny CNGD hoe le monsieur le commissaire atao amin'ny CNGD fa ahoana ny tena filaminan'ny asanareo hoe ianao miautorise an'ity olona ity nandovola le olona avy eo indray androany indray no tonga nasazy an'le taxi fa hoe tsy azo hijanonana ntsony eto ka zay zavatra zay zany ho atsika taxi namana izao ny andro firaisakiny tsy sainatsika hoe aninona fa raha ny asantsika kosa ny korotanina amin'ny zavatra tsirariny andao zala atsika ivondrona
mifanilika ny tompony andraikitra eo anivon'ny komuna Antananarivo renivohitra sy ny CMGD mahakasika ny raharaha mangataka fanazavana kosa ireo mpitondra taksi asaingy arirarira n'ireo mpitantana ny vola aloha nefa tsy tapaka toy ny sarany fiantsonana 4 alina ariary isaky ny efa-bolana ny pataty sy ny sisa. Fa manina tompony parkina taksi foana no ananganana zavatra fa tsisy plasy hafa avy akoatran'izay manina raha tena mitoerana malalaka izay asianareo azy be dia be plasy malalaka eto parkina mbola reny misy malalaka be ao manina raha mba inona ka napahana fa dia izay taksi mandoa ny vola panjakana rehetra mandoa etra zahay mandoa pataty zahay mandoa droit de parking zahay oviana izahay tompony tenenareo mandoa an'izao ka tsy alohanay misy 1000 francs ny 100 000 eo zany manodidina eo arakaraka le toerana dia iny zany ny any amin'ny etra no mamaritra an'iny zavatra iny ohatra ny hoe tsy mamelombady amanjanaka ny taksi fa ny taksi moto no mamelombady amanjanaka loatra izy samy mitazona ny tenina na ny taksi na ny be ny tanàna fa rehefa hoe tsy samy tsy tanany tenina rehefa samy hoe andao lohamboto dia aloha samy hoe anao lohamboto rehefa samy mifanaditsika manaja ajaina inareo. Tsy anekatra amin'ny farany atsonjay mahazo azy ireo ny mpitondra taksi mivondrona ao anatin'ny FTAR raha nambarany filoha-levitra. Tsy nanaiky nalana sara teo ny teo anivon'ny komuna nandritra ny fiona ny rotonta saingy nanamafy ny teo anivon'ny FTAR fa tsy maintsy hiverina ny toeram-piasany hatramin'izay na misy inona na misy inona. Ny vavaon'ny fahasalamana kosa indray dia antony 3 lehibe matetika no mahatonga ny fiforonan'ny homamiadan'ny nonona ho an'ny lehilahy izany na ho an'ny vehivavy. Tranga atahorana izy ity no namono olona betsaka indrindra maneran-tany tao anatin'ny taona vitsivitsy izay. Andiary ho ampahafantarina anao atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny antony sy ny fiasika tsara ho fantatra mahakasika indrindra izay homamiadan'ny nono izay. Avitra solondray be sy Mathieu Prince. Manodidina ny 3 hetsy hatramin'ny 9 hetsy ariary ny chimiothérapie iray hitsabona ny homamiadan'ny nono akoatra ny vidim-panafody miaraka aminy. Vola hafa ihany koa ny fandidiana raha toa ka tsy maintsy roso amin'ny fanesorana ny nono izay toeran'ny selina misy ny homamiadana ny vehivavy iray. Valeo tsy hatramin'ny 2 tapitrisa ariary ny fandidiana eny amin'ireo toeram-pitsaboana. Akoatra ny fandaniana, sedra tsy maintsy lalovana ny akivina. Mitantara ny zavatra ny ainany ity mpanabe iray ity efa sitrana amin'izao fotoana izao. Na le mamerina mieritreritra sy mitantara le izy raha mampiferina iny. Tsy mora le izy mitahotra mamono voalohany. Toko hoe amiray ro volana voalohany iny zany tsy saina mihitsy inona ny tena atao fa tsy maintsy miantra gauche droite hoe inona ny tokony atao. Dia manamboatra saina dia amin'izay mba milamindamina zay vao afaka mitsabo tena rehefa milamindamina-tsaina. Dia ny chimiothérapie mazava be chimiothérapie tsy mahinakanina ianao na mihinan-kanina be raha vao miva le fanafody malemy ny effet secondaire rehetra ny marary ny volo solaloha eto zany iainana daholo zany ny fanafody lafo dia koa tena ngeza be raha ohatra hoe tena ohatr'izay dia mila bien entouré tena hoe eo daholo manodidina manampy zany tsy mitsetsetra fa tena hoe manampy hoe maro ny mety mahatonga ny fiforonan'ny homamiadana amin'ny vatan'olombelona. Antony 3 lehibe amin'ny ankapobeny no mitarika ny homamiadan'ny nono ary tsy mijanona ho an'ireo vehivavy efa nahazo taona intsony fa na ny tanora aza dia atahorana amin'ny mety hitrangana ity areti-mandoza ity. Voalohany aloha zany misy ny atao hoe facteur prédisposé moa zany prédisposition ny toe-batan'le olona mihitsy nefa manaranaka ao anatin'le fianakaviana zany hoe fa le vatana mihitsy nefa vohomana amin'izay zany le olona toe-batan'le olona mihitsy zay. Ny faharoa misy ny trouble resaka hormone na ny hoe tsirim-panentana zay mahatonga fikorotanana ao amin'ny vatana. Ny minina zay antony mety maro be raha tanisaitsika eto fa zay fikorotanana tsirim-panentana na ny trouble hormonal anisany mahatonga ny cancer ihany koa. Ny fahatelo misy facteur mety alimentaire ny sakafo ny zavatra simika. Ny zavatra simika zay be dia be moa ny zavatra simika zay hoantsika olombelona amin'izao mahatonga fikorotanana ho an'ny vatantsika ary mahatonga n'ireny sela ao anatintsika mivadika lasa sela simba mivadika lasa cancer ho an'ny vatan'olombelona ihany koa. Mivoto ny nono ahitana todi-tarimo ambany helika miforona vato ao anaty nono. Ireo ny fitrangan'ny homamiadan'ny nono amin'ny ankapobeny. Misy fiatsika nefa tsara atao mba ho fitaizana ny vatana isorohana ny fiforonan'ny homamiadana na ho an'ny lehilahy izany na ho an'ny vehivavy. Rehefa moandro ny vehivavy rehefa manasa nono dia ohatran'izao pratika ataoko izao mihitsy hoe aparitaka
atao masena miodina ohatrany hoe atao zany zay hiparitany le cellule maty ao anatin'ny nono tsy sasana ohatra zao le nono tsy sasana ohatra zao ny nono fa aparitaka tsara mihitsy le cellule maty zany ao anatin'ny vatany fa misy koa ny cancerna sain ana lehilahy tsara fantatra zay ary tsara marina kely zay fa na lehilahy za de tsara manao an'izay pratika zay fa misy nitranga ary tena misy nitranga na cancerna sain ana lehilahy. Vehivavy manodidina ny rofaingo roa tapitrisa no matin'ny mamady nono maneran-tany. Vehivavy ray ao anatin'ny 12 no ahitana ity tranga ity ary voasokajy mamiadana isan'ny tena mamono olona be indrindra satria de 5,7 sy 9 no lavin'ny taona 2022 araka ny tatitry ny OMS na ny sampandrara iraisam-pirenena momba ny fahasalamana. 700 ny tahampavelomana ao anatin'ny 5 taona ho an'ny aty amin'ny faritra atsimon'ny Afrika. Tsy misy afa-tsy ny fanaovana fitiliana matetika fihinanana sakafo ara-pahasalamana ary fanaovana fanatanjahantena no hita fa afaka misoroka amin'ity aretin'ity hatreto. Eo amin'izay pejy ny fahasalamana izay hatrany dia mbola mitoetra eto Madagasikara aloha izany valana aretina Covid-19 toy izao indray araka izany nitatitry ny ministera ny fahasalamam-bahoaka teo anelanela ny faha-efatra hatramin'ny 10 ny volana febroary lasa teo. Olona iray no fantatra fanamony ainy ka tafiakatra raika amin'ny 27 araka izany ny namony ainy teto amintsika hatramin'ny siny ity valana aretina ity. Olona fito kosa ny voamarina fa tratry ny aretina teo anelan'elan'ireo daty ireo. Ny roa amin'izy ireo no anaty tranga fahasarotana. Lafim-baovao afa tanteraka dia tsy natao ho an'ny rehetra sy ny saram-babe-bahoaka ny sarany fakana ireny mpiambina sivily ireny. Manodidina ny 7 isam-bolana farafahakeliny saran'izany. Mbola ao anatin'ny fiatrena ny krizy nateraka ny Covid-19 tanteraka moa ity sepiariny ity amin'izao fotoana izao. Nanao ny fanadihadiana tamintsika ary Asinandriamalala sy Tokitra Marla. 7 isam-bolana farafahakeliny ny saran'ny fakana ireny mpiambina sivily na ilay antsoina hoe agent de sécurité civile ireny. Raha jerena amin'ny fahefa-mividina malagasy maro anisa dia tsy takatry ny saram-babe-bahoaka izany. Tsy fandripalemana nefa iara-malala ka vitsy ireo olona no manana mpiambina. Manodididina eo amin'ny 700,000 ariary eo le izy fa mety ho azo discuter kely io. Inona moa mahafana hoe midiscuter izy? Hitantsika fa ny sitiny client rehetrarehetra tsy mitovy. Mety misy ho banky ao, misy ao mety hoe école ao, misy ao mety hoe village tsotra io, misy ao mety hoe magasin io. Zao après un crise zao zany vomba manomboka indray misy vitsivitsy ary ny zavatra mahafinaritra moa zany atamin'ny nahatongavanay teto Antananarivo zay nandritran'izay volana maherihery kely zay dia fa client io amin'ny anankitelo zany. Asa miankina amanaina ny asan'ny mpiambina sivily tahaka itondry arme blanche toy ny kibay, ny antsy, big boss no enti miatrika ny asa fiambenana raha toka basy mahery vaika no entindreo mpanao asa ratsy. Asa mahavelona kosa nefa ary tsy ny saram-babe-bahoaka kosa etsakilany no mahatakatra ny sarany. Fantatra kosa izao fa dia mbola mitoetra ny loha zany ny korontana eo anivon'ny fiangonana Jesosy mamonjy hatramin'ny androany. Ny andaniny tsy manaiky ny fifidianana efa vita, ny ankilany kosa dia mitaky ny fampiarana ny fitsipipehezana misy eo anivon'ny fiangonana. Eny anivon'ny fitsarana nefa ny raharaha ankehitriny saingy mifampiatsiady hatranty ny rodonta. Tatitra amintsika ny makasika izay ary Ravirazafy Mahenina sy Manora Andriamalala. Ny fampiantsiady ny mpitantana ny fiangonana Jesosy mamonjy hatramin'izao atao ary ny fifidianana filoha hitantana ity fiangonana ity izay nampiteraka resa be sy savorovoro. Mitazapotsy mitondra fanjakana sy nombofidy avy amin'ny IRD izay nitsapaka atao anatin'ny raharaha-piangonana. Manainy isy ny zavatra hafa nefa ny fiangonana Jesosy mamonjy nosy be atsaronenina sy 17 hektara amin'ny mety ho ataony avy ao Akorondrano izay efa mitady analan-keriny amin'ny toerany ireo pastera sasany. Hatreto nefa samy tsy mbola ara-dalàna na ny CA na ny BCP ka aminay io affectation ataony zareo io dia tsy manara-dalàna fa mboletra sady tsy ampidirina ankeriny ny pastera no esorina ankeriny ny pastera ho soliny. Anisa tsy mitondra tsy filaminana ataon'ny fiangonana izany na amin'ny pastera na amin'ny mpino rehetra. Ny fomba fiady amin'izao koa dia intimidation amin'ny diffamation mikasika ny vie privée an'olona tan-dalàna nefa ny firenetsika koa misy ny lalàna manenjika izany. Tsy manao politika ny mpino ny fiangonana Jesosy mamonjy fa ny mpanao politika no misisika niditra
amin'ny ipolitiseny fiangonanay noho ny intérêt personnel zany na zany moa dia noho ny famaroam-pino sy lalovana ny fiangonana ny fivavahana ho instrument politika ka lavinay marindrano. nanamafy tamin'ny alalany antsoatarby kosa ny pastera Remora Andrinatandro avy amin'ny Jesosy mamonjy akoron-drano fa tsy mpanan-korontana ary nandiso ny filazana ireo tsy miaraka aminy. Ny famafondra rano izany samy manana ny heviny na ny andanina ny ankilany ary samy tanany teniny. Mbola mampiaino izany mety ravona ny disadisa misy eo anivon'ity fiangonana ity amin'izao raha izay tonga hatreny amin'ny fitsarana. Ny vaovany mety ho toetry ny andro kosindray ary dia ny alefy ny herin'ilay rivodoza dingany fa efa misy rivodoza hafa kosa nefa manakaiky ny ranomasimbe indianina Fredy no anaran'ity rivodoza avy amin'ny forona any amin'ny faritsy Australie ity ahina kasika ny nosy aty amin'ny ranomasimbe indianina manomboka rahampitso 14 febroary ary mafy ny heriny tafiditra indrindra ao anatin'ny fort tempête tropicale. Raha araka ny tatry ny Météo France, rivodoza 4 no ahina hipaka aty atsimo andrefandranomasimbe indianina amin'ity fotoanany rivodoza 2024 2024 ity. Ny fotoanany rivodoza moa izay manodidina ny novambra 2024 hatramin'ny volana May 2024. Eo amin'ny vavaony maresaka iray sampirenena kosi indray dia mitohatra ny fanavotana olona tototry ny trano noho ny orohorotany tao Turquie sy Syrie hatramin'ny androany. Anisan'ny nahagaga dia zazakely iray no avotry mitandro ny filaminana tao atsimon'ny Turquie herinandro taty aorian'ny orohorotany. Rindran'ny sariny Andrakoto Malala. Enfant miracle, izay ny antsoin'ny mpamonjy voina ity zazakely hita tao Antakya atsimon'ny Turquie ity. Eritao namonjy ity zazavavy kely ity, Alia ny anarany. Tototry ny trano nandritra ny fiatsian'ny tany taty Turquie ny alatsinainy lasa teo, izy sy ny fianakaviany manodidina ny 5 eo eo. Andranomasina no nandraisan'ny fianakaviany azy. Tsy nisy voakitika ary tsy nisy naratra na kely aiza tamin'ny Alia, raha ny nambaran'ny fianakaviany hatrany. Mbola tavela ato ambany trano kosa ny ray aman-dreniny, tsy niaraka tafavoaka taminy. Mbola miandro ny rehetra, manano mpamonjy voina ho tsy misy olona velona intsony. Ny nandritra ny ora maro ny fikarohana teto, saingy tsy nisy velona intsony ny fianakaviany Alia. Manodidina ny 3 alina izao namono ainy tamin'ity orohorotany tao Syrie sy Turquie ity, araka ny salanisany voaka farany. Ny 902 alina amin'ireo dia tao Turquie avokoa. Mbola ahina hiakatra avy roa eno io salanisy io raha nitatra nataon'ny firenena mikambana androany. Hatramin'izao mbola mitoy aloha ny fikarohana, efa kely nefa ny fanantenana ahitana olona velona herinandro aty aoriana. Izay no manakatona ampejy ny fampalalam-bavony MBS tamin'ity androany ity. Mankasitraka anao hatrany manaraka izany hatramin'ny farany ireto kosatra ny fandaharana ho arahinao ary ny fampalalam-bavao taky ny mahazatra moa ny fandaharana ahoana marina, ny fandaharana Global News. Ho any androany ny fahiny ny fandaharana dinika dia ilazaraza version mpamakafaka politika izy ity. Aorian'izay kosa no anarantsika ny horonan-tsary Half Brothers, ny tena kosa dia ametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rahampitso indray tompoko.